Miarahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrindra ho an'ity ato atsimo atsinanan'i Madagasikara izay mbola maritra ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Fa ny talata sy ny alarobia kosa indray dia hanomboka hahazo vahana miandalana ny varatraza. Vokatr'izay indrindra mbola hafana hatrany aloha ny andro raha ho amin'ny rahampitso fa hisy fidinany kely kosa ny maripana manomboka amin'ny talata na ny alarobia ho avy izao, indrindra ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina, noho ny fisian'ny rindrin-drahona ao atsimo atsinanan'ny Nosy ao, dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona ny maraina any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina Mahanoro, Marolambo, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa dia saika mbola hiankoka ao anatin'ny masoandro mibaliaka hatrany. Vinan'ny maripana raha ho amin'ny rahampitso izay, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny afovoantany, 14 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Mainka hatramin'ny 35 na 36 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Boeny. Ny vinan'ny toetry ny andro ny talata kosa indray dia hanomboka hazo vana miandalana avaratra azy. Vokatr'izay indrindra dia miandrandra orana somary miatoato ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa mety hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa tombanana hiverina andrahona amin'ny takariva ho an'ny afovoantany sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny maripana ny talata izay manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 degre ho an'ny afovoantany, 14 hatramin'ny 31 degre ao amin'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 18 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana misongadina amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny fa manodidina eo amin'ny 35 na 36 degre eo hatrany. Ny vinantoetry ny andro ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady dia ahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany, ny faritra Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa, indrindra ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay, eo amin'ny 10 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoantany, 14 hatramin'ny 28 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Hahatratra 35 na 36 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny ary Betsiboka. Izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.